izany ke tanuri. Tanura apa ikan itu? Cara bezala tanura. Ha, kerana dia, anda kerja ke tanura. Zanjek ke tanura. San ke tanura. Ankit-kiting zengin tengah tanura. Izmek da tanura. Anja we, san ke tanura. De, izan ke tanura di uni. Fantatrao ve fa zava-doza ny polio. Mbola ahitana io tsimoka aretina io ny faritra maro eto Madagasikara. Efa maro ireo nitondra takaitra vokatry ny polio, ka isan'izany i Robert sy ireo namany. Ny tsy fitandremany iray aman-dreny sy ny fanaovam-baksiny ny zaza latsaka ny 5 taona no antony voalohany mahatonga izany. Takaitra mandramaty anefa no azon'ireo zaza voan'ny polio, ka zary sakana goavana eo amin'ny fivoarany mandritra ny androm-piainany manontolo. Tamin'ny andro misy an'le nararivo izany le vaksiny mbola tsy misy tsy nanao. Dia rehefa nanao le niditra nakany amin'ny centre d'appareillage izay dia izay ny teneniny tao hoe voan'ny polio ny alika ny zanako ao. Satria tsy nanao vaksiny polio ny zanako dia izao ny fiafarany. Tokony anoizany an'le fianarana izany. Ho sembatsemba an'le fandanana mankany amin'ny dokotera anandritra ny nafeno azy dimpona sy papany. Ty izao dia efa mifomitohaka amin'ny tenkany tsy fahavarana azy. Nanenika ny nosony tsy mikaretina polio nanomboka ny volana septambra 2023. Nanomboka teo lasa olan'ny fahasalamam-bahoaka izany ka vahaolana maika ny famongorana ny tsimokaretina polio araka ny farazavan'ny fikambanan'ny iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana na OMS. Zava-doza ny polio izay no azo ambara taoriana ireny fanadihadiana vao narahantsika teo ireny miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy ary tonga soa ato anatin'ny fandaharana izany ka tanora iompanabetsaka amin'ny polio izay ny fandaharana amin'ny tian'io ity manabahintsika mandritra ny fandaharana misy ihany koa ny mety ho fandraisana anjaran'ireo olona ato anatin'ny efitrano miaraba anareo tompoko tonga soa ato anatin'ny fandaharana. Ya, izay sy Mirado Rabenjamina no anolotra ny fandaharana amin'ity anio ity miarabanao Mirado. Ya, dia foravoravo hiendrika miramirana ny arabanantsika rehetra ato anatin'ny efitrano ny mpiainin'ny Radio Madagasikara ny mpijery ny fahitalavitry ny televiziona malagasy ihany koa ny fandaharana ho arahantsika eto dia izany ka tanora hiara hisoroka ny polio antsika. Miarabany tantely. Miarabanao Mirado. Manambahiny ho iao ny fandaharana teo ny docteur Marius Rakotomanga talen'ny fanaovam-baksiny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ampandrosoantsika avy hatrany ny fandaharana. Miarabanao dokotera tonga soa eto amin'ny fandaharana izany ka tanora. Miarabanareo tompony rakitry ny fandaharana izany ka tanora. Ya, fanontaniana avy hatrany angamba no apetraka aminao dokotera, azonao hitondrana fanazavana ve inona tokoa moa izany aretina polio izany izay tao zava-doza tokoa raha ho antsika eto Madagasikara manokana no resahana? Ny aretina polio moa dia efa fantatrantsika tamin'ny fandaharana seto iny fa areti-mandoza, areti-mifindra, izany hoe aretina vokatry ny misotrika aretina anankiray a izay tafiditra tsinahy amin'ny vatany olombelona dia miteraka fahalemena. Le fahalemena zany tsy hoe fahalemena vetivety dia vita fa fahalemena miteraka takaitra mandrakizay. Izay angamba raha fehezina ambangovango ny atao hoe poliomyelite. Ary olona manao ahoana dokotera no mety ho tratry ny aretina polio na mety ho voan'ny aretina polio? Ny aretina polio zany a dia tsy misy fiarovana voajanahary fa izay olona tsy vita vaksiny, izay vaksiny miaro ny polio mety ho voany io trangana aretina io. Ary ho antsika eto Madagasikara, inona no mety efa vahaolana nentin'ny ministerana nentin'ny fitondram-panjakana mba hisorohana izay tsimoka aretina polio izay sy ny fiparitahana izany manerana ny faritra maro? Ny fahatongavan'ny aretina polio izany eto Madagasikara dia karazany roa. Misy a tamin'ny taona 2000 tany hoany. Nisy valan'ny aretina izay namely ny eran'izao tontolo izao ary anisan'izany koa Madagasikara dia efa nanao vaksiny fobe ny fanjakana malagasy tamin'izany andro izany. Dia tamin'izany moa dia efa nisy ny tsy vita vaksiny a dia niteraka ireny trangana polio amin'izao fotoana izao ireny. Amin'izao fotoana izao indray a dia misy valana aretina eto Madagasikara. Dia mitovy an'ny paikady a
miaraka amin'ireo mpamatsovolo tsika dia izay partenera tsika eto Madagasikara dia ny fanaovana vaksiny ihany a ny tena zavatra tsotra indrindra ary maimaipoana iarovana amin'ny poliomyelite io. Ya, fanamariana sy fanontaniana ny mpanana tamin'ny dokotera izay nentina teo izay a fa rehefa avy dia manana mpahampotoana ihany koa isika mpijery a anontany izay manitikitika antsika mikasika ny polio sy ny manodidina an'izany a fa rehefa fiarahantsika ihany koa miombona ao anatin'izay hoe fisorohana ny polio izay dia nisy ny fampisehoana izay nitotosaina tamin'ny sabotsy 20 novambra lasa teo a izay natao teny amin'ny gymnase couvert Ankorondrano a raha sitraka ao dia andeha ao raha tsika izay. Miaramanohana izay miaraka aminay rehetrarehetra hoe hamongatra an'ilay polio eto amin'ny tanàna eto e dia ilay izy a tsotra fotsiny io aretina io a aretina tsy azo tsabona io tsy misy fikatsoana hitsabonana io a fa soroana ihany mety amin'io dia ny fomba tokana hisoroana anazy a dia fanaovana vaksiny ihany. Efa vita vaksiny daholo ve alohanareo? Raha misy mbola tsy vita dia manatona ny CSB2 zaonanaovantsika anazy na efa vita ary a tsisy risika tsisy atahorana mihitsy na mbola miverina fandroana ihany. Ok satry ok ao DJ teateaka ary aiza le tanare lega numakomana andaoi andaoi pes andaoi pes anaokombara andaoi andaoi pes andaoi pes Avaka sady mirakoraka isika manaraka ny PHT amin'izay inona izany ny tena hoe vaholana aingana indrindra mba hoe ahafahantsika manavitra ny zaza malagasy a tsy ho azon'ny polio a sy hoe anavotana ny hoavintsika amin'ny ankapobeny mihitsy. Tsara manko manazava hoe ny polio a dia aretina mifindra avy amin'ny alalan'ny loto izay aloha izany tsara fantatra efa fantatrantsika manko izay dia moramorantsika ny teny hoe etivana aloha izany ny loto akoatra ny fanaovana vaksiny satria tsy misy fifindram polio olona samy olona fa fifindram polio dia avy amin'ny alalan'ny tanana maloto a sakafo maloto a lalitra sy ny biby rehetra zay mety tafitra any ambava daholo ilay loto io dia lasa anaty vatan'ilay olombelona dia miteraka ilay aretina. Dikan'izany a mba hahafahantsika miaro ireo taranaka malagasy aloha efa voalazako teo ny fanaovana vaksiny mena fiarovana aloha ny olona zaza rehetra katsaky ny dimby folo taona na tafiditra ao ambavany azy le otrika aretina dia mba tsy miteraka aretina. Faharoa etivantsika koa izany ny loto amin'ny tontolo iainana raha ny fisotro madio a fa fialana amin'ilay fangerena tonga ankalamanjana ny fanasana tanana vao manao maloto a fampinono alohan'ny ampinonoana manasa tanana andray mpianakaviana maromaro izany ireo fepetra rehetra izay voiziny misterany rano sy ny fidiovana miaraka amin'ny UNICEF sy ireo partenaira reo ngambany amin'ny ambangovangony a ny tena fiarovana mba tsy hovon'ny polio. Tao anatin'izay ihany koa satria tao anatin'ireny fampisehoana ireny dia rehefa natao ny tsangatanana hoe efa firy na vita vaksiny a dia saika ny ankamaroan'ny zaza aloha mahafaly izay a fa vita vaksiny avokoa. Ny tsara ohatra indrindra ihany koa dokotera raha azonao mba hampahafantarina hoe impilo marina izany ny zaza ny tokony manao vaksiny. Raha amin'ny andavanandro moa izany a misy karazany sivy ny vaksiny ataon'ny zaza izay ilay hoe eny amin'ny tobim-pahasalamana fa rehefa tonga kosa ka ny valana retina ohatr'izao dia arakaraka nanaovanao vaksiny betsaka no isiny ny fiarovatena
mandresena ilay otrika aretina mba tsy hiditra ho anatin'ny fiarahamonina satria farafaratsiny zany a vita vaksiny indimy na inenina vo afaka miaro tena tsara mandritriny zao epidemia zao na hoe valanaretina zao. Eny ary tsara tsara mariana moa fa afaka manantona ny tobim-pahasalamana akaiky anao raha ohatra ka mila izay vaksiny izay. Eo ihany koa nefa ireo mpanentana ara-pahasalamana mety ho tonga eny an-tokantranonao ka azonao raisina ampanajana izy ireny satria iraky ny ministeran'ny fahasalamana sy ireo mpiara-miombona antoka aminy matoto tonga eny anivon'ny tokantranontsika tsirairay avy eny. Misy anefa ireo olona tsara mariana izay dokter mandany indray ireny mpanentana ara-pahasalamana ireny. Mandà ihany koa ny anao vaksiny mety misy antony maromaro ka andeha ho arahantsika eto anatin'ity fanadihadiana ity ny valim-panontaniana izay nameny izy ireo anay raha nanontaniana hoe fa maninona moa izy ireo no mandà ny andray na anao vaksiny ny zanany ndao inona fahalalanao ny hevitry ny olona sasany ray aman-dreny sasany zany mandà tsy mety anaovana vaksiny ny zanany ty izay indray aloha ny tsy fantatro fa ny anah noho n'la aretina zany dia tsy maintsy hoe mba misy fanevitra dia izay ny anaovako la vaksiny amin'la zanako. Inona ny antony tsy anaovany ray aman-dreny vaksiny ny zanany araka ny hevitry ny olona eninao? Sampy fagnazavana ho anareo mpisabo fa laha ohatra ka anty fagnazavanareo mpisabo dia mety ho resy lahatra izy satria hagnasarany zanany la fisaboana. Inona no mahatonga ny ray aman-dreny sasany tsy manaiky ny fitondrana ny zanany a eny amin'ny tobim-pahasalamana na tsy manaiky ny anaovana vaksiny ny zanany? Ka isa manana ny eritrery moa tsy haiko hoe mety matahotra izy sa maninona hoe izay mahatonga azy tsy mitondra n'la zanany atao vaksiny. Raha ohatra zany amin'ny vanim-potoana amin'izao fotoana iainantsika izao dia ny hitako mahitsy hoe tsy mamparisika an'la ray aman-dreny ianao an'la vaksiny a be loatra la intox momba an'la vaksiny. Ohatra hoe zareo miteny hoe matetika loatra le fanaovana vaksiny, misy koa le rumeur ary mianaka hoe tsy mampiteraka ohatran'izao nefa le izy tsy izay zany. Aminao manokana inona mampatonga andreo ray aman-dreny sasany tsy mazoto mampanao vaksiny polio ny zanany? Araka n'la hevitry le ray aman-dreny sasany hoe lazain'le ray aman-dreny sasany fa famonoanany zaza malagasy le vaksiny. Raha araka ny hevitrao inona ny mety antony tsy hitondran'ny olona ny zanany atao vaksiny? Tena tsy fantako e. Ary raha araka ny hevitry ny olona eninao indray ary inona mety hoe antony mety tsy hitondran'ny zanany atao vaksiny na tsy hamelan'ny zanany atao vaksiny? Mety an'le hoe tsy fananam-bola na fotoana. Mahatonga ny olona tsy mety ohatra mbola matahotra zany zareo hoe tsy mahatonga an'la izy zany e la izy atao le ohatra ny atao maimaim-poana angambany. Raha araka ny hevitrao inona mampatonga andreo ray aman-dreny sasany a tsy mazoto mampanao vaksiny ny zanany? Tena marina angambany tsy dia tena hoe tsy mazoto ry zareo fa indraindray izy zany amin'ny lafindray izy mety tena tsy malala mihitsy sampy la fanentanana izay ny tena mahatonga an'la izy a. Faharoa lavitra anazy loatra la toerana misy an'la anaovana la vaksiny na ampy a zany la fanentanana rehefa tsy manana moyen izy andehanana makany an'la toerana izy déplaceavana dia tsy afaka mandeha izy. Fahatelo a ny fotoana koa raha ohatra olona any ambanivohitra be zao dia mety tsy hana fotoana anaovana zany a. Arinao ny hevitry ny olona zany na enao na fantatra hoe mahatonga ny olona sasany ray aman-dreny sasany tsy mazotra tsy mety anao vaksiny zanany? Tsy fantany ny arovana amin'ilay aretina ty zazany atrotrosy ty ve efa vita vaksiny polio? Mbola te hono akse inona zany fomba hoentinareo arovana an'ity zaza ity tsy tratra amin'ny polio? Makany amin'ny tobim-pahasalamana. Fantary ny mpijerajaina fa azo antoka mahomby ary maimaim-poana ny fanaovana vaksiny polio eto Madagasikara. Inona ny mety ho azonao ambara dokotera manoloana ireny fanehokevitry ny mponina ireny manoloana izay fanaovam-baksiny ny zaza izay? Ny tena hita zany ngeza indrina amin'io a dia ny tsy fahafantarana. Tsy fantany zany hoe tsy ampy zany ny fahafantarana fanentanana, tsy ampy ny fahafantarana ny fanazavana mikasika amin'ny polio. Indrindra zany a fa ny dokotera matetika zany ny mpiasa fahasalamana ihany a no mame fanazavana ho an'ireny ho an'ny vahoaka. Ary hita teo fanadadiana reny zany fa tena tsy ampy a ny fahalalany na le dokotera azy a na le mpiasa fahasalamana sasany azy a tsy mahafantatra ny zavatra ataonay zany amin'ity a
hitanay zany dia efa naheno resaka le olona ohatra izay dia nanovam-paikady andao a ny mpiasa fahasalamana aloha tena mena fahalalana satria ireny a tena akaiky ny vahoaka indrindra mpiasa fahasalamana na dokotera na rasazy a na dia ireo mpitsabo netim-paharaza anazy a omena fahalalana ampy mba ahafahany mandresy lahatra le olona mba ahafahany manoro an'le olona ny lalina tokony ataony satria ny voka-dratsy n'ilay polio a tsy fantatra le olona hoe iny aretina iny ange azo erovana tsara ny vaksiny zay zany tsy fantatra le olona le fandraisan'ilay tobim-pahasalamana vaksiny a sy ny polio ary eo mpivoniny io a misy an'ilay mpiasa ny fahasalamana zay tokony entanina ao koa nefanefa misy an'ireo mpiasa ny ireo mpanetana ara-pahasalamana zay eny amin'ny fokon'olona ireo zany a dia efa mena fahalalana manokana mba anatona n'ilay vahoaka amin'ity zany a tsy ny vahoaka manatona tobim-pahasalamana fa ny fahasalamana mihitsy zany a tetezy isaky ny tokantrano anatonana mihitsy zany hoe na lavitra na akaika dia efa misy ekipa voatokana mihitsy zany any amin'ireny toerana lavitra indrina ireny a mba hazahoany rehetra ilay vaksiny fanentanana aloha vao vaksiny rono a dokotera ny zaza malagasy ihany ve no mety afaka mahazo ity vaksiny ity satria maro ihany koa ny vahiny mipetraka eto amintsika mety mahazo tombony amin'izay ihany koa ve ny zaza vahiny ohatra misy paikady zany napetraky ny ministeran'ny fahasalamana noka tamin'ny volana o dia izay vahiny rehetra miditra eto madagasikara dia atao vaksiny eny amin'ny vato a eny amin'ireo aéroport ireo a ary maimaim-poana ary miazakazaka ary tsy mandaha reo vazaha rehetra na vazaha avy any eropa zany na vazaha afrikana dia manao vaksiny ireo zay mandaha aloha eto madagasikara maimaim-poana faharoa nisy fanarana tamin'ireo ambasady zany eto ambasady frantsay a amerikana sy ambasady zay misy eto madagasikara satria misy sekoly koa manko ireo sekoly na vazaha ireo manao vaksiny ireo amin'ny alalan'ny ambasady satria misy fanarahana hoe atao vaksiny cadre zareo satria fantany ny lanjan'io polio io a eran'izao tontolo izao ary raha tsy manao raha tia madagasikara izy hoe mivahiny ety amintsika mivoa dia angambany a ho nenina mandrakizay raha hoe tsy hanao vaksiny ireo zareo ka reo zany a na dia ireo vazaha azy a dia manao indrina fa reo hivoaka amin'ny madagasikara mba zay mba tsy hanaparitaka n'lay otrika aretina ny velany a dia manao vaksiny kory zany reo a amin'ny alalan'ny ambasadiny zareo mety misy antotanisa ve dokotera azo omena amin'izao fotoana izao hoe ny tany ankizy vita vaksiny satria izao a raha hoe ireny fanadadiana hitantsika ireny misy tena maro zany mbola mandah izany ka mety amindry amin'ireo namany ka mety misy antotanisa ve hoe firy isan-jato ny zaza malagasy ankehitriny no efa vita vaksiny efa andehany maromaro zay ny vita raha atao zany ny salanisa matratra eo amin'ny zato isan-jatony eo kanefa amin'izay zato isan-jatony izay a mbola misy ihany a ny zaza tsy vita vaksiny satria amin'ireo zato isan-jatony ireo misy mihoatra ny dimby folo taona ny sasany a mamenao n'la isa satria sarotra moa tsika nijery hoe aiza marina ny tena misy ny totaly misy zaza malagasy ka na zany ny tena mampalahelo dia raha misy zaza anankiray tsy vita vaksiny ka hatratra ny otrika aretina polio io zaza io dia mamandrika ny zaza roanjato manodidina azy zay zany ny tena hoe ilaina amin'le fanaovam-baksiny tsy lea salanisa ny laina hoe firisan-jato ny vitatsika fa hoe mba tokony zaza rehetra eto madagasikara ny vita mba hiaro ny taranaka malagasy ray manontolo ao anatin'izay a fanazavana misimisy kokoa zay a fa anisan'ny hoe entsika tao anatin'ny fanadiadiana ny sary ny jerevana teo a fa misy tokoa reo hoe miainga va amin'ny lovatsofina sy ireo ataontsika hoe resaka miapitapita hoe tsy mety no manao vaksiny anisan'ny zavatra lehibe ihany koa tsara ho fantatritsika atokantrano fa ny fanaovana vaksiny a dia tsy hoe zavatra mahafaty a ary taloha izy io natao tamina trindrona fa zao efa iny goty mitete iny a noho izany tsy tokony hisy vokany ratsy amin'ny olombelona fa ho fanamafisana ihany ndrika tsika tanora zay manatrika etona ianao mpijery ny fahita lavitra ny televiziona malagasy mihainny rnm dia tsara ihany koa no mampafantatra antsika fa ho amafisitsika zay ao anatin'ity sary ho jerevantsika ity vita vaksiny polio ve le zanakao raha ohatsaka misy fa mananjanaka tokoa mananjanaka anankiroa fa ny zanako tompoko tsy ho ataoko vaksiny mandrakzay fa hoana ny zanakao no tsy tianao atao vaksiny za zany resy lahatra fa tsy tena efficace d'après ny information rehetrarehetra azoko tsisy afa-tsy nony ny reny ihany tompoko ao daholo ny zahatra rehetrarehetra io vita ny zagnahary zanahary nanao an'io
farany tena marina misy zatra be da be zany ao ambadika ny vaksiny io. Vao mitape fotsiny nareo vaksin ao amin'ny internet de misy soratra hoe vaksin danger. Be da be mihitsy zany ny explication ao anatin'ny ao momba ny resaka vaksiny io. Ary ny mampalahelo de zao, eto Madagasikara ohatra ny mampametra-panontaniana zany lay sensibilisation mafy be makasika n'io resaka vaksiny io zany. Ohatra ny terenakolaka ny ray aman-dreny hanao an'izy io. Inona ny andraiky tsaraisinao zany manoloana an'izay satria ianao tsy hanao an'ilay vaksiny? Voalohany indrindra aloha dia tsy hofisany zany ny zanako. Tsy hofisany zany satria ny zanako a tsy nampidirina ninoninona avy any ivelany zany. Io ny aretina ampidirina zany raha tena hoe tsorona ny resaka e. Ka mety nahatonga an'ilay polio aloha dia mety fanaovan'ny vaksiny koa ny nazahoany an'ilay polio. Ianao angambany mety manana ray aman-dreny taloha nipetraka any ambanivohitra any. Tsy nanao vaksiny ireny olona ireny nefa ny dia matanjaka. Tsy vitany matanjaka fa ela velona. Dia nizatra mangaga anahy koa dia ty mba manontany tena hoe moa ve tena misosi any fahasalamantsika tokoa reo ataontsika hoe vahiny ireo? Inona ny antony? Mahagaga hoe inona moa zany ny tanjona amin'izany zavatra zany? Anafona antsika ve? Raha ohatra koa aloha e alaviany ohatra ny vaksiny, tsy fantatry moa zay mitondra anazy io na ny OMS zany, ny Organisation Mondiale de Santé. Tsika manana manam-pahaizana be da be eto, dokotera zany. Mba nisy raha hita amin'ireo dokotera reo ve? Mba nanao ataontsika hoe test aloha, mandeha ohatra hoe mandalo labo le vaksiny zay vao aparitaka. Aloha sura fa tsy misy zany. Io moa samy manana ny safidiny. Questionna choix koa le zavatra zany. Ary aloha ny ray aman-dreny isafidy fa aza terenak'olaka hoe tsy mahazo hanina tsy mianatra ry raha vao tsy manao vaksiny. Fa aleo izy anana ny safidiny, na izy anao na izy tsy anao. Dia marina tokoa misaorantsika, mbola mitehaka ihany koa ao anatin'izany rehetrarehetra izany fa le tanana mahafinaritra ho an'ny mpijery sy ny mpiaino indrindra antsika atao anatin'ny efitrano. Fa zao eny zao hitantsika fa ny olona mpandalina anatin'ireny serasera avolenta any amin'ny aterinety sy ny sisy ireny ary dia mbola misy ihany koa no mandaha ary tena manamafo mihitsy tsy manaiky ny anaovana ny vaksiny ny zanany sy ny taranany a tsy ho amintsika ireo no isy ao anatin'izany. Dokotera Marius saika ho tiako fantarina ihany koa ary mba hampafantaro an'ny mpanatrika antsika eto a hoe inona mahatonga an'ilay olona manamafo tahaka izany a na dia misy ary ireo fanentanana izay efa natao? Raha dinina aloha zany ilay fanadiadiana teo ireny a zavatra anankitelo ny azo tsoahana. Ny anankiray aloha dia misy zavatra marina lazainy. Dia ao amin'nony ireny a misy ny fiarovana rehetrarehetra ho an'ny zaza latsaky ny enim-bolana. Zay aloha ho an'ny zaza latsaky ny enim-bolana tsy voateniny teo, ampikely fahalalana ihany izy. Faharoa, ny le hoe vaksiny tonga eto Madagasikara manam-pahaizana ve tsika anao testa an'ireny? Tena manam-pahaizana tsika eto ary tena manao testa tsika, tsy manaiky mihitsy indrindra fa za lehibe ny vaksiny eto Madagasikara tsy manaiky idirana vaksiny raha tsy efa vita testa. Manana sampandraraha direction anankiray mihitsy antsika eto amin'ny ministera ny fahasalamana manao testa an'ireny vaksiny ireny. Testena zany izy vao mahazo ny hoe IMM autorisation de mise sur le marché. Ireo vaksiny rehetra mitreto zany a dia ara-dalàna efa voajery a ary efa mporofona fa tsy misy takaitra ary tsy haninina ary fa mahasalama ary miteraka fiarovana ho an'ny zaza zay atao. Dia ny tiako lazaina fahatelo indray a tsy ampy zany ilay fanazavana anazy. Na dia mijery internet azy ilay olona tsaratsara manontany a, mila tena hazavaina tsara fa tsy ampy, tena tsy ampy mihitsy ny any fanazavana hoe inona moa vokatra tsara teraky ny vaksiny ary inona vokatra tsy teraky ny vaksiny. Ekena zany fa misy olona tsy vita vaksiny noho ny fahalavitana, zay tena marina. Ary talohana dia ray aman-drenireo a tsy vita vaksiny, nisy tsy nao vaksiny, nitakaitra ny kely tamin'ny taona 2000 ireny tsy vita vaksiny satria tsy ampy le fahalalana. Dia nisy andreny nitakaitra na polio be dia be ireny. Fa za zany raha manoro hevitra dia tokony anatona dokotera anadiady a antany tsara amena anazy ny fahalalana. Fa io zany safidy, tena marina safidy, tsy manery mihitsiny a. Zay tsy mahamanery hoe tsy maintsy atao vaksiny, atorinay fotsiny hoe raha tianao zanakao a jereo voaloha reny tany olona malemy ireny inona moa zao ny vokadratsiny ireny malemy ireny sady vesatry ny fiarahamonina no vesatry ny fianakaviana ny ankabetsahany ireny dia mangataka sisa. Tianao ohatrany ve ny zanakao? Aza atao vaksiny. Aleo izy hoazo ny aretina. Fa raha tsy tiana ohatra indray ny zanakao a ataovy a ny fiarovana zay ataon'ny ministera ny fahasalamana satria zay
fitiavana taranaka nanaovana le vaksin zanakao ohatra izay angamba no azoko ambangovangona raha hoe mamaly kely mikasika an'iny tedy atsipy ao ampony malala zay nentiny fanazavan'ny docteur Marius izay a dia inona sy antenaina zany fa samy anentanytsika tsirairay avy a mba hisoroka ny polio a amin'ny alalan'ny vaksiny irery ihany izay no hamafisina teo fa tsy misy afa-tsy ny vaksiny a izay ilaina amin'ny verimberina tantely tsy marofy miresaka amin'ny dokoterytsika eto a dia anisan'ny tsara ihany koa no mampafantatra hoe raha ohatra zao tamin'ny aprily a dimy ambin'ny folo sy roa arivo dia nisy ny ataontsika hoe atotanisa taremarika nomena hoe ny valo amby sivifolo isanjato a amin'ireo sasa malagasy no efa azo lazaina hoe vita vaksiny dokotera ihany koa nahita telo sy marofy afaka mifampiresaka ihany tsika moa izany eto ny hoe manahoana zany zay a ho amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo zay no izahantsika anatra trarana ny tanjona hoe ny zaza rehetra manerana ny nosy a dia hovitaina vaksiny avokoa ary tsy isy tsony ny polio hovongorana tanteraka amin'ny tsika zany a manaraka ny eran'izao tontolo izao izay hatrany amin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo a fanafoanana ny aretina polio manerantany eto Madagasikara zany amin'ny faritra afrikana tsika reny mbola manana an'io poliomelite io raha tsika zany mataraiky ny eran'izao tontolo izao ny afrikana amin'ny fanafoanana an'io a ary zay mahatonga antsika manao ny ezaka io hoe atao vaksiny a manao andeha amin'ny vaksiny maromaro manomboka amin'ny enina ambin'ny folo sy roa arivo a dia misy vaksiny a isaky ny tobim-pahasalamana ary manaraka n'ilay paikady foa ntsika hoe manatona vahoaka ny fanaovana vaksiny mba hahafahantsika miaro ny taranaka faramandimby rehetra fantaro ary tompoko lahy sy tompoko vavy fa tsy anjaran'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka irery ihany ny manatanteraka sy manatratra ny tanjona ao anatin'ny famongorana ny aretina polio eto Madagasikara izay fa isika rehetra ianao mpijerany an-tokantrano isika manatrika etony dia tompony andraikitra feno ao anatin'ny fandraisana andraikitra mikasika ny famongorana ny polio eto Madagasikara izay miara-mientany isika amongotra ny polio io no lohahevitra entin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka miady amin'ny polio amin'izao fotoana izao tafiditra indrindra ao anatin'ny hetsika ny tanterahan'izy ireo ny fampisehoana niarahana tamina mpanakanto malaza maro teny amin'ny gymnase couvert ankorondrano ny asabotsy lasa teo ndeha arahantsika ny eny sombotsombon'izany e dia manentana antsika rehetrarehetra ho avy bobaka be zay manohana miaraka aminay rehetrarehetra sy fitabadaba mafy be amin'izay Cerque no mandigo maeno al día, cerque no mandigo maeno al día, cerque no mandigo maeno al día, cerque no mandigo maeno al día. Cerque no mandigo maeno al día, cerque no mandigo maeno al día, cerque no mandigo maeno al día, cerque no mandigo maeno al día. La caldea ya me pula mi ana para dem, el piso mi se pude rastro gane un dem, en esa hora pa entra pa sol de mi ta eta, paterna ni a san, mira de mamá rain, si la no mam cap na ti fa mi la mandi, a des que anpata na des en ila nandi, a lo fuso un palo de ya saman o dis, que tu saran gata na fa watcha un pedis. Ya,
Ola manaraka ny fandarana izany ka tanora ianao ary dia sitraka stelatra ny fiarahana aminao mpiaino mpijery ary mpanatrika. Marina etona aloha fa misy ireo anisany hoe mpisolotena ny mpilatsaka tsitrapo izay manatrika eto a. Misy ihany koa ireo solotena ny mpianatra ny avy ao amin'ny LMA lycée moderne Ampefiloha. Ao anatin'ireo amin'ny mahatanora azy dia misy ny fanontaniana manitikitika eto dokotera afaka mitondra fanazavana ary manontany tsy mahadiso, aleo manontanytany foana tsy izay miteniteny foana dia aleo miantsika micro, zaraina aminareo mpiaino a, zaraina aminareo mpijery indray ary ny micro e. Ry misy namana anankiray ry manaona dokotera, hiverina kely amin'ilay resaka internet. Tanora moa ny tena dia manao an'ireny réseaux sociaux ireny dia betsaka ny rumeur ihanao anatiny sy hita hoe vaccin polio mahatonga azy averimberina eo resaka migorana ny zaza malagasy hoe surpopulé Madagasikara dia analana an'izay. Ahoana ny amin'izay rumeur izay dokotera azafady? Ny fanaovana internet moa zany a dia ohatrany fitadiavana vaovao ohatrany na gazety zany a na radio. Amin'izao fotoana zao moa dia malaza ny fanaovana internet a fa betsaka ny mahafanaratsiana ao anatiny io, samy manana interprétation zany ny olona. Fa torohevitra ny ahy hoe rehefa mijery sita anankiray dia mijery rehefa sita maromaro dia manao fanadiadiana aloha. Fa ny matetika ny manaratsy a manana avantage izy, ohatra tsy fantatra ke zany na mety orinasa mpanao chaise roulante ohatra na orinasa mpanao biki tsy fantatra na zavatra hafa e. Zay zao ny interprétation antsika zany dia ny ao amin'io manko a misy ny fikambanana isam-pirenena ho an'ny fahasalamana manana site maromaro a karazana azontsika jerena ary ao amin'io a dia misy expérience betsaka koa. Be dia be zany firenenan'izao tontolo izao manana expérience mikasika an'io polio io dia aleo mijerenireny koa. Fa ao zany ahitana hoe na dia mitoerana any an-dafiana zake dia misy any koa ny tsahoatra zany tsy eto amintsika ihany io fa dia samy manana dia efa misy valiny zany anatin'ireny hoe misy mitsaotra zao a rumeur zao dia zao ny famaliana anazy na zao a no interprétena an'izy fa betsaka ny interprétation. Tantely tsy marofy ny fiandohan'ny fandarana ihany fa i Robert dia anisany ireo nitondra takaitra vokatra izay tsy mikaretina polio izay etoka avy aketo izy ankehitriny manatrika ny fandarana. Miarabanao meso Robert, fanontaniana apetrako aminao angambany hoe nanao ahoana ny ainanao izany aretina polio izany sy ny takaitra navelany no amin'izao fotoananao izao sy ny tamin'izay ary ny hiatrehanao no avy? Ny nainako tamin'ilay izy aloha dia efa taona tany no nanomboka zany le aretina ary ny polio a dia virus le izy zany a mandeha kely ianao dia mipetraka araka fitantarain'ny mamako zany dia izy zany tsy nanao vaksiny zany mbola tsy nisy tamin'izany andro zany zany dia tsy fahafantarana zany le izy dia tatiorina zay vao hita hoe mekely le tongotra ilany ity tongotra ity zany dia teo vao nandeha tao centre d'appareil zany ry mama dia teo vao hoe voampolio ny zanakao dia ny fidirana tsekoly aloha tary tarabe satria mbola mitsabo teny ianao raika ambin'ny folo taona vao nihitra zantin zany taloha tena mafila izy aloha mianatra kely dia mijanona dia somary taraiky ihany zany ny fandehany nefa niezaka ihany niezaka ihany zany a sorana an'i Jesosy fa mba hoe mahay zany aloha dia ny hoaviko zany a zafady ny hoavy zany a dia tsoriko fotsiny hoe atao vaksiny ny zasa zay ihany zay ihany zany ny fanafodin'io zavatra io a atao vaksiny ny zaza tazao tsara ny zaza na ny amboka ary dia ataovy zay. Misaotra betsaka ny monsieur Robert tamin'izay fanentanana kely nomeny izay zava-dehibe izay satria nitondra voka-dratsy tokoa teo amin'ny fiainan'ny monsieur Robert angamba araka ny fahitantsika sy araka ny fitantarany teo ny nahazoana izay tsimikaretina polio izay. Asa manakambara i dokotera manoloana izany fanehokevitry monsieur Robert izany fa naninona tokoa moa tamin'ny androndry monsieur Robert sy ny namany dokotera no nisy izay génération ataontsika hoe sacrifie izay tao anatin'izay hoe tsy mikaretina polio izay raha izay ny azo ilazana azy? Tsy atao hoe génération sacrifie satria ny fanazavana
ny tena tsampo tamin'izany fotoana izany tsampo ny fanentanana sy fanazavana ilay ray aman-dreny a mba hitantara mikasika ny vokadratsin'ny polio eo maneran-tany zany a nisy an'io pandemia io eran-tany nisy an'io a ary tsy Madagasikara koa zany a dia nisy an'io dia be dia be any koa nefa ny mpanaratsy tamin'izany ohatra ny amin'izao fotoana izao a misy ny mpanaratsy tandray mbola tsisy internet fa resaka atsoratra foana zany dia be dia be ny mpanaratsy a mikasika ny fanaovana vaksiny misy koa nefany a tobim-pahasalamana mbola vitsikely tamin'izany fanaovana vaksiny a na tianao vaksiny resy lahatra azy le renim-pianakaviana dia lavitra be ny fanaovana vaksiny zay zany tena antony ary mampalehetra satria takaitra ilay izy a tsisy fitsaboana zany tsy misy a fa dia takaitra mandrakizay misy any fikambanana mandray tanana an'izy ireny dia mampianatra an'ireny zaza ireny a dia sehatra mianatra moa ireo a dia afaka mamely tena amin'ny asa tanana sy ny asa saina sasany fa ny ankabetsahany zany a indrindra fa ny mba mivoatra be any amin'ny tany lavitra be ireny a zay vao mipolio dia tena hoe mijaly a miatoka ny fivelomany samirery efa nambara ombenyombeny teto ny fandarana moa fa tompony andraikitra voalohany amin'izao ady amin'ny polio izao ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miasa akaiky aminy tompony andraikitra voalohany ao amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ihany koa no hitondra fanazavana amintsika amin'izao fotoana izao dia tsy izy izany fa ny ministry ny fahasalamana ny professeur Lalatiana Andriamanarivo ndao ary arahana misaotra anareo satria tsapa fa tena resy lahatra tsika ary mitondra zany atsika atao vaksiny zany na izany ary nefa ndeha izao oka tsy mandrimandry fa izay tsika fa tokony mailomailo any satria mbola eo foana zany le ataontsika hoe risque na mety avoan'ny zaza voany zany lefakozatra zany dia misaotra an'andriamanitra fa tsy nisy tsony nisehona lefakozatra aloha tao aorianandray tany volana aogostra tany nisy seho varany na izany ara tsy maintsy mbola farana antsika le izy ary dia manentana antsika ray aman-drenirehetra zany a mba hitondra ny zanantsika amin'ny ole fanaovana vaksiny satria ny fanaovana vaksiny zaza ihany zay maimaim-poana no antoka hiarovana ny zanatsika mba tsy hozoan' zany lefa kozatra na poliomelity zany afatra izay irina fa iantefa any amintsika tsirairay avy ihany mirado akasitrahana feno isika mpanatrika akasitrahana feno ihany koa ny mpiaino sy ny mpijery ny televiziona malagasy ary ny radio nasionaly malagasy a zay niaraka ny zanaka tanora marina fa raha zao fandarana zao ny totosa dia nisy ny fiaraha-miasa maro a tamin'ireo ataontsika hoe GRC a sy ny JPE zay anisan'ny nanangona ny vaovao a zay hitantsika teny amin'ny sary a sy tao anatin'ireny fanadihadiana ireny raha sitraka reo dia andao hitehaka indray izay ihany koa no namarana ny fandaharana ao amin'n'ity anio ity mbola isy ny fandaharana manaraka izahay rahinao fa isaorana betsaka aloha ianareo nanaraka n'ity fandaharana ity ho an'ny anio mametraka ny veloma mandra-pitafa veloma tompo